Finaritra rô, alalao ny sehatra. Fandarana mahafinaritra atsika, fandarana taiza sy fandarana soa, ary ahitantsika ny zanam-pandarana 3 minitra ho an'ny fifamoivoizana. Zanam-pandarana tolotry ny CFTP 11SN, ny auto école orientale ary ny ISFSP. Ireo niteneniko teo reo dia nifindra toerana ery mora feno fazagatsika betsaka miantso anay fa mifindra aiza moa nareo dia mifindra eo mora feno ampitany hôtel Baobab akaikikaiky ny Sopomarika zany misy CFTP 11SN, ny auto école orientale ary ny ISFSP fa azavarina anay amile taloha fa dia efa mifindra toerana eo tsika amin'izao fotoana izao. Ato anatin'ny zanam-pandarana 3 minitra amin'ny fifamoivoizana tsika dia resaka trany mahakasika ny fifamoivoizana moa zany. Misy fotoantsika teto ny resaka ny atao hoe signalisation routière. Dia ny resaka moa tsika hoe ny signalisation routière dia mizara roa lehibe, ny signalisation verticale na ilay fambara mitsangana zany sy ny signalisation horizontale ny fambara mandry. Dia ny tanisantsika tamin'izany signalisation verticale moa zany dia inona moa fa dia ny police de la route zany na ny agent de circulation, ny feu tricolore, ny panneau routière, ny balise. Dia ny inona izy teo ny signalisation horizontale dia ny marquage au sol. Fa zavatra no resantsika androany dia zao mahakasika anazy eo ihany fa ireny signalisation reny zany dia misy filaharany izy reny. Zany hoe ny tinambara dia hoe misy filaharany ny fahefan'io reo signalisation reo zany. Zany hoe tiako ambara hoe nataontsika hoe any amin'ny feu tricolore na ilay jiro 3 loko manko zao rehefa mirehatra ny maitsomaitso. Ny dikan'izay zany dia hoe afaka mandeha anao le mahita an'ilay jiro maitsomaitso. Rehefa mirehatra ny menamena dia tsy afaka mandeha anao, zany hoe ny jiro menamena zany dia midika hoe stop zany. Nefa ny zavatra no ampitahintsika kely eto zany raha isika ohatra dia zao. Raha mirehatra zany ny jiro maitsomaitso izay milaza fa afaka mandeha anao kanefa ny polisy miteny hoe mijanona ianao. Dia izy ary no arahanao zany. Ny feu tricolore ve sa ny police de la route na ny agent de circulation. Eo zany no ametrahana an'le hoe misy ny filahatry ny fahefan'ireo signalisation routière reo zany. Dia zao ara zany. Voalohany indrindra zany manana fahefana ambony indrindra amin'ny fampirindrana fifamoivoizana dia tsy iza fa ny police de la route zany na ny agent de circulation, zany hoe ireo talo filaminana mandrindra ny fifamoivoizana no toteny indrindra no arahana voalohany zany ny baikony manoloana ny signalisation samihafa. Ao manarak'izay ny feu tricolore. Zay ino ianarantsika foana satria presakay moa ty rehefa mba mampianatra amin'ny auto école hoe hoe tsisy feu tricolore eto akory dia tsy hisy mandrakizay raha izay. Na hoe tsy misy feu tricolore dia hoe tsy hianatra momba an'io fa mety mbola hitondra ianao ny amin'ny toerana hafa, mety hitondra ianao any ampitan-dranomasina. Dia mila hainao zany ny code de la route. Police de la route sika ny manana fahefana voalohany manarak'izay ny feu tricolore na ny jiro 3 loko manarak'izay zay vao reo panneau maro be hitantsika ireo zay vao ny panneau zany hoe raha ny panneau milaza stop ny polisy nefa miteny hoe alefa dia mandeha ianao zany satria ny polisy io sika no ny hoe polisy moa ty fa na gendarme raha afaka manao PR. Zany hoe agent de circulation foana no mahalaza azy rehetra angambany. Dia manarak'izay ny zay tsika zany vao mijery ny signalisation horizontale sy ireo fitsipika majinika izay femo zany ny fifamoivoizana. Zay zany ny tsara ho raisitsika ao anatin'izay zany. Ka dia tsy ho lava resaky tsika androany fa efa mihoatra sady ny 3 minitra ho an'ny fifamoivoizantsika. Any ambara angamba dia zao ny 3 minitra fifamoivoizana no mifarana hatreo fa isika kosa dia mbola mitohy atao anatin'ny fandarana finaritra rô sy ny alalao sehatra. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy.